Alleloia. Zarao tompoko ny live a. Hitako zao tsika efatra ihany sika izao a. Efa important be ny hafatra araky ny teneniko teo a. Alefaso zarao foana ilay live a. Bon, efa miakatra isika. Ny zavatra ny tenin'Andriamanitra vakintsika teo a, ao anatin'ny Apokalypsy 2:4: "Kanefa mananteny aminao aho satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao." Donc nge vakintsika andiny fahadimy, andiny fahadimy vakintsika, io hitantsika miteny Andriamanitra amintsika sy ianao: "Ko tsarovy izao ny toeranao fony tsy mbola lavo, dia mibeba ka manaova ny asa voalohany, fa raha tsy izany dia ho avy aminao aho ka amindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerany raha tsy mibebaka ianao." Mino aho fa ao anatin'ny teny zay renesintsika sy ianao androany dia samy mandingy teny isika, samy mibebaka hiverina amin'ny fitiavana voalohany. Jerevo taiza ianao lavo, taiza ianao lavo, ka tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lavo. Ohatry ny ahoany tamin'ny ianao mbola tsy lavo, dia ohatry ny ahoany sanatria raha ao anatin'ny fahalavonana ianao zao?